Fitarainana sy fangatahana ataoko aminao Andriamatoa Filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Ya. Manao salama aby an. Androany aho dia misy fitarainana sy fangatahana ataoko aminao Andriamatoa Filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Mangataka aminao aho an, aoka re tompoko ny omby izay iveloman'ny Malagasy mba tsy haondrana any ivelany. Mangataka aminao kosa anefa aho ny mba hitadiavanao lalam-barotra amin'ny mparakitsika gasy any ivelany. Izany hoe tsy ekena ary tsy ankatoavina ny fanondranana henan'omby mankany ivelany. Ary ekena kosa sy ankatoavina ny fanondranana paraky gasy mankany ivelany. Raha hitady vola hampandrosoana an'i Madagasikara ihany nareo na mitady vola Hampitomboina ny kitapom-bolam-panjakana ihany nareo an! Dia aleo tompoko ny paraky gasy no hitadiavinareo lalam-barotra amin'ny tsena iraisam-pirenena. Averiko indray mandeha, aleo tompoko ny paraky gasy no hitadiavanareo lalam-barotra amin'ny tsena iraisam-pirenena. Nareo ma- nareo mitady vola nefa ny paraky gasy doranareo rehefa misy olona tratra. Maninona kay raha mba itadiavanareo lalam-barotra any ivelany io paraky gasy io? Sa paraky dia tsisy tsisy mpividy? Sa ve paraky dia tsisy hasiny? Rehefa tian'ireo vazaha ireo ihany ny manafatra ny zavatra vita malagasy sy zavatra nambolen'ny malagasy dia aleo ny paraky ny aondrana. Tadiavinareo ny tompon'ny orinasa mpamokatra Melia, Boston, News, First dia amidionareo aminy io paraky gasy io. Averiko. Tadiavinareo tompoko ny orinasa mpamboatra Boston, Melia, First, News dia avidionareo aminy ny paraky gasy fa aza adoradoranareo zany io zavatra io. Za tsy mifoka, tsy mifoka Melia, tsy mifoka sigara ary tsy mifoka paraky ary tsy manamôla fa Mampalahelo ilay zavatra satria doranareo fotsiny nefa zavatra tokony hivadiky vola hampitombo ny kitapom-bolam-panjakana. Amidionareo any Jamaika io paraky-tsika gasy io fa tsy ny omby no atohondrana mankany ivelany. Misaotra tompoko. Mino sy matoky ny fahendrenareo amin'ny governemanta mahakasika an'izay. Raha io paragasy io no tadiavanareo lalam-barotra any any amin'ny firenena développé, sûr et certain za fa hitombo ny kitapom-bolam-panjakana. Raha io paragasy io no amidinareo any Jamaïque, sûr et certain za fa hitombo ny kitapom-bolam-panjakana. Ka noho izany, apetraonareo le omby dia aondranonareo le paraky. Tsy maninona na tsy na tsy avy aminay vahoaka ny vola azonareo amin'izany, tsy mampaninona izany fa ny omby avelao dia ny paraky aondrano. Misaotra tompoko.